Teny fikasana ao amin'ny Baiboly momba ny hery sy tanjaka. Isaia toko faha-41 andininy fahenina. Samy manampy ny namany avy izy rehetra, ary samy milaza amin'ny rahalahiny avy hoe, Mahereza. Timoty faharoa, toko voalohany, andininy fahafito. Fa tsy nomen'Andriamanitra fanahin'ny fahosana isika, fa fanahin'ny hery sy ny fitiavana ary ny fahononan-tena. Josoa toko voalohany, andininy fahasivy. Tsy efa nandidy anao va Aho? Koa mahereza sy matanjaha. Aza matahotra na mivadi-po, fa momba anao ny Tompo Andriamanitrao amin'izay rehetra alehanao. Salamo faha-31, andininy faha-24. Mahereza, ary aoka hatanjaka ny fonareo, dia ianareo rehetra izay miandry ny Tompo. Salamo faha-27, andininy faha-14. Manantenà ny Tompo ianao, matokia, ary aoka hahery ny fonao, eny, manantenà ny Tompo ianao. Korintiana voalohany toko faha-16 andininy faha-13. Miambena ianareo, tomoera tsara amin'ny finoana. Aoka hitomba-dahy, mahereza. Tesalonianina faharoa toko faharoa andininy fahadimy ambin'ny folo. Koa tomoera tsara, ry rahalahy, dia azony ny fampianarana natolotra izay nampianarina anareo, na tamin'ny teninay na tamin'ny epistilinay. Filipiana toko fahefatra, andininy voalohany. Toy izany àry, ry hava-malala, no aoka hitomoeranareo tsara miray amin'ny Tompo. Korintiana voalohany, toko fahadimy ambin'ny folo, andininy fahavalo amby dimampolo. Koa amin'izany, ry hava-malala, aoka ianareo hiorina mafy, tsy ho voahozongozona, hahefa be kokoa hatrany eo amin'ny asan'ny Tompo, satria fantatrareo fa tsy foana tsy akory ny fisasaranareo amin'ny fanompoana ny Tompo. Tantara faharoa, toko fahadimy ambin'ny folo, andininy fahafito. Koa mahereza ianareo, fa aza miraviravy tanana, satria hisy valim-pitia tokoa ny ataonareo. Isaia toko fahefapolo andininy fahasivy amby roapolo. Manome hery ny reraka Andriamanitra, ary manatanjaka ny malemy. Filipiana toko fahefatra andininy fahatelo ambin'ny folo. Afaka miatrika izany rehetra izany aho, noho ny Kristy manome hery ahy. Salamo toko fahasivy amby roapolo, andininy faha-iraika ambin'ny folo. Ny Tompo hanome hery ny olony. Ny Tompo hitahy ny olony amin'ny fiadanana. Zakaria toko fahafolo andininy faharoa ambin'ny folo Dia hampahereziko ao amin'ny Tompo izy, ka amin'ny anarany no handehanany, hoy ny Tompo. Kolosiana toko voalohany andininy faha-iraika ambin'ny folo Mba hampatanjahina amin'ny hery rehetra araka ny herin'ny voninahitr'Andriamanitra ianareo, ka hanana ny faharetana rehetra sy ny fahari-po amin'ny fifaliana. Isaia toko fahadimy amby efapolo andininy faha-24. Ao amin'ny Tompo ihany no voalaza fa misy fahamarinana sy hery. Efesianina toko fahenina andininy fahafolo. Farany, mahereza ao amin'ny Tompo sy amin'ny tanjaky ny heriny. Salamo toko fahavalo ambin'ny folo amby zato, andininy faha-14. Ny Tompo no heriko, ary Izy no deraiko, fa Izy no famonjena ahy. Isaia toko faha-41, andininy fahafolo. Aza matahotra ianao, fa ho momba anao Aho, ary aza miherikerika foana, fa Izaho no Andriamanitrao. Mampahery anao Aho, sady mamonjy anao. Eny, mitantana anao amin'ny tanana ankavanan'ny fahamarinako Aho. Tesalonianina faharoa toko fahatelo andininy fahatelo. Fa mahatoky ny Tompo izay hampahery sy hiaro anareo tsy ho azon'ilay ratsy. Isaia toko fahefapolo andininy faha-31. Fa izay manantena ny Tompo kosa dia mahazo hery vao. Elatra no hiakarany tahaka ny voromahery. Hihazakazaka izy, nefa tsy ho sasatra, handeha izy, nefa tsy ho reraka. Tantara voalohany, toko fahenina ambin'ny folo, andininy faha-11. Mitadiava ny Tompo sy ny heriny, katsaho mandrakariva ny tavany. Asaina Apostoly, toko voalohany, andininy fahavalo. Hoy Jesosy, Fa hahazo hery ianareo amin'ny hahatongavan'ny Fanahy Masina aminareo, ka ho vavolombeloko any Jerosalema sy manerana an'i Jodia sy Samaria ary hatrany amin'ny faran'ny tany. Salamo toko fahavalo ambin'ny folo andininy voalohany Mamiko indrindra Ianao, ry Tompo, heriko ô. Salamo faha-59, andininy faha-17 Ry heriko ô, Ianao no ankalazaiko, fa Andriamanitra no fiarovana avo ho ahy, dia Andriamanitra izay mamindra fo amiko. Salamo toko fahavalo amby roapolo andininy fahafito. Ny Tompo no heriko sy ampingako, Izy no nitokian'ny foko ka voavonjy aho. Dia mifaly ny foko, ka ny hirako no hiderako Azy. Habakoka, toko fahatelo, andininy fahasivy ambin'ny folo. Ny Tompo Andriamanitro no tanjako, manao ny tongotro ho toy ny an'ny diera vavy Izy, ka mampandeha ahy any amin'ny havoanako. Marka toko faharoa ambin'ny folo andininy fahatelopolo. Koa tiava ny Tompo Andriamanitrao, amin'ny fonao manontolo, amin'ny fanahinao manontolo, amin'ny sainao manontolo ary amin'ny herinao rehetra. Tantara voalohany, toko fahasivy amby roapolo, andininy faharoa ambin'ny folo. Avy aminao ny harena sy ny voninahitra, ary Ianao no manjaka amin'izao rehetra izao. Eo an-tananao ny hery sy ny tanjaka, ka eo an-tananao koa ny maha-lehibe sy mampatanjaka izao rehetra izao. Salamo faha-31, andininy fahadimy amby roapolo. Ianareo rehetra manantena ny Tompo, matanjaha sy mahereza. Isaia toko fahadimy amby telopolo, andininy fahatelo ka hatramin'ny fahefatra. Ampaherezo ny tanana miraviravy, ary atanjaho ny lohalika malemy. Lazao amin'izay kivy hoe, Mahereza, aza matahotra. Indro, ny Andriamanitrareo tonga hitondra famaizana ka hanasazy ny fahavalonareo. Izy mihitsy no tonga hamonjy anareo. Hebreo toko faharoa ambin'ny folo, andininy faharoa ambin'ny folo sy telo ambin'ny folo. Atanjaho àry ny tanana miraviravy sy ny lohalika malemy. Mizora amin'ny lala-mahitsy hatrany. Mba tsy hipitsoka ny tongotra mandringa fa mba ho sitrana tsara. Tantara faharoa, toko fahafito amby roapolo, andininy fahenina. Nitombo hery hatrany i Jotama noho ny izy tsara fitondran-tena teo anatrehan'ny Tompo Andriamaniny. Salamo toko fahavalo amby telopolo amby zato, andininy fahatelo. Tamin'ny andro nitarainako, dia novalianao aho, ka nampitomboinao ny hery tao anatiko. Samoela voalohany toko fahatelopolo andininy fahenina. Fa i Davida kosa dia nampahery ny tenany tamin'ny Tompo Andriamaniny. Salamo toko fahavalo amby enimpolo andininy fahadimy amby telopolo. Andriamanitry ny Israely no manome hery sy tanjaka ho an'ny firenena. Isaorana anie Andriamanitra. Salamo toko fahaefatra amby valopolo andininy fahafito. Mitombo hery eny am-pandehanana izy. Samy miseho eo anatrehan'Andriamanitra any Ziona izy rehetra. Efesianina toko fahatelo andininy fahenina ambin'ny folo. Mangataka amin'Andriamanitra aho mba homeny anareo araka ny haren'ny voninahiny ny ho hatanjahina fatratra ao anatinareo amin'ny herin'ny Fanahiny. Timoty faharoa, toko fahefatra, andininy fahafito ambin'ny folo. Kanefa dia nijoro teo anilako ny Tompo. ka nanome hery ahy mba hahatontosako soamatsara ny fitorian-teny sady handrenesan'ireo rehetra hafa firenena izany. Ary dia afaka teo am-bavan'ny liona aho. Lioka toko faharoa amby 20, andininy fahatelo amby 40. Tamin'izany kosa nisy anjely anankiray avy tany an-danitra, niseho tamin'i Kristy sy nankahery azy. Salamo toko faha-140, andininy fahafito. Tompo Andriamanitro ô, ry herin'ny famonjena ahy, manarona ny lohako Ianao amin'ny andro fiadiana. Asan'ny Apostoly, toko faha 18 andininy faha 23. Rehefa avy nijanona kelikely tao Antiokia i Paoly, dia lasa indray nitety mifanesy ny faritany Galatia sy Frizia. ka nampahery ny mpianatra rehetra. Lioka toko faharoa amby 20 andininy faha 32. Hoy i Kristy, Nefa izao, nangataka ho anao, mba tsy ho levona ny finoanao, ary rehefa mibebaka ianao, dia ampaherezo ireo rahalahinao. Deotornomia, toko fahatelo, andininy fahavalo amby 20. Hoy ny Tompo tamin'i Mosesy, Mandidia an'i Josoa, dia mampahereza sy mampatanjaha azy. Asan'ny Apostoly, toko faha 14, andininy faha 22. I Paoly nampahery ny fanahin'ny mpianatra, ka nananatra azy haharitra amin'ny finoana. Jeremia, toko faharoa amby 30, andininy faha 17. Ianao, Tompo, no namorona ny lanitra sy ny tany tamin'ny herinao lehibe sy tamin'ny fahefanao, ka tsy misy zava-mahagaga tsy vitanao. Korintiana voalohany toko voalohany andininy fahavalo ambin'ny folo. Eny, ny fitoriana momba an'i Kristy voahombo teo amin'ny hazo fijaliana dia fahadalana amin'izay ho very, fa herin'Andriamanitra kosa amintsika izay hovonjena. Korintiana faharoa toko faharoa ambin'ny folo andininy fahasivy. Nefa hoy ny Tompo tamiko, Ampy ho anao ny fahasoavako, satria ao amin'ny fahalemenao no isehoan'ny heriko tanteraka. Romana, toko voalohany, andininy faharoapolo. Eny, tsy hita maso Andriamanitra. Nefa hatramin'ny nahariany izao rehetra izao, dia eo ny asany mampahafantatra azy. Mampibaribary fa mahery hatrizay hatrizay Izy, ary Andriamanitra tokoa. Timoty faharoa, toko faharoa, andininy voalohany. Koa ianao, anaka, dia aoka hihahery amin'ny alalan'ny fahasoavana anantsika tafaray amin'i Kristy Jesoa. Josoa, toko voalohany, andininy fahafito. Koa mahereza sy mahatanja-tsara ianao. Hitandremanao hanatanteraka araka ny lalàna rehetra izay nandindin'i Mosesy mpanompoko anao. Aza miala aminy, na ho amin'ny ankavanana na ho amin'ny ankavia, mba hambinina ianao amin'izay rehetra alehanao. Hagay, toko faharoa, andininy fahefatra. Nefa mahereza ankehitriny, ry Zerobabela, hoy ny Tompo, mahereza, ry Josoa, zanak'i Jozadaka, mpisoronabe, mahereza, ianareo vahoaka rehetra, hoy ny Tompo, miasà, fa izao no momba anareo, hoy Andriamanitra, Tompon'izao rehetra izao. Joba toko fahafito amby telopolo andininy fahatelo amby roapolo. Izy no ilay Tsitoha, tsy haintsika akaikezina, sady lehibe amin'ny hery ananany. Petera faharoa toko voalohany andininy fahatelo. Ny hery maha Andriamanitra azy no nanome antsika ny zavatra rehetra ilaina hahazoana ny fiainana sy hiraketam-po amin'Andriamanitra. Satria isika efa nampahalalain'i Jesoa Tompo an'ilay niantso antsika noho ny voninahiny sy fahatsarany. Romana toko voalohany andininy faha-iraika ambin'ny folo. Iriko dia iriko tokoa ny hahita tava anareo, hahazoako mampita aminareo fanomezam-pahasoavana avy amin'ny Fanahy Masina, mba hankahery anareo. Lioka toko voalohany, andininy fahadimy amby telopolo. Dia novalian'ny anjely hoe, Ho tonga eo aminao ny Fanahy Masina, ka ny herin'ny Avo Indrindra hanarina anao. Efesiana toko voalohany andininy faha 19. Ary hahafantaranareo ny hery lehibe sy mihoam-pampana tokoa izay hanasoavan'Andriamanitra antsika mpino, araka ny fiasany tsy hay tohaina sy mahery vaika. Deoteronomia, toko faha-31, andininy faha-23. Avy eo dia nofeperan'ny Tompo i Josoa, zanakalahin'i Nona, ka nilazany hoe, Mahereza sy matanjaha, fa ianao no hitondra ny Israelita hiditra ao amin'ny tany izay nianianako taminy homena azy. Izao mihitsy no hiaraka aminao. Samoela voalohany, toko fahatelo amby 20, andininy faha-16. Ary Jonatana zanak'i Saoly niainga dia nankany amin'i Davida tany Horsa, ka nampahery azy tamin'Andriamanitra. Tantara voalohany, toko fahavalo amby 20, andininy fahafolo. Koa mitandrema, fa efa nifidy anao hanao trano ho fitoerana masina ny Tompo. Mahereza ka mahefà. Zakaria toko fahavalo andininy fahasivy. Izao no lazain'ny Tompon'izao rehetra izao, Mahereza, fa efa renareo ankehitriny ny fampanantenana izay nambaran'ny mpaminany tamin'ny andro nametrahana ny fototry ny tranoko mba hanorenana indray ny tempoliko. Petera voalohany, toko fahadimy, andininy fahafolo. Rehefa avy niaritra fijaliana vetivety kosa ianareo, dia ilay Andriamanitra, loharanon'ny fahasoavana rehetra, izay niantso anareo ho amin'ny voninahiny mandrakizay, ao amin'i Kristy Jesoa, no handavorary sy hankahery anareo, ary hanamafy sy hampiorina anareo.